Tendre de Beauté Soavina dia manolotra anao am-pifaliana sy am-pitiavana ireto sokajim-pikarakarana manaraka ireto. Salon de coiffure, manao ny asa taovolo rehetra, lissage, permanente, teinture, décoloration, coupe, brushing, chignon, randrana, tressage, tovana, tissage. Mikarakara ny fampanirian'ny volo sola na volo mihintsana, mampihena ny fanirian'ny volo fotsy. Salon d'esthétique, mitsabo ny aretina rehetra mpahazo ny tarehy sy ny hoditra toy ny mony, panda, hodi-potsy, ketrona, may, mangidihidy. Manala ny kambo sy ny vodivody kely hita eny amin'ny tarehy sy ny hoditra. Mametaka vatosoa eo amin'ny nify na cristal dent. Manafotsy ny nify amin'ny fitaovana manara-penitra sy produit tena mandaitra. Manotra ny maso vizana, relaxation des yeux, amin'ny fitaovana arifomba. Manala ketrona amin'ny sisin'ny maso na ride. Manala ny botsina eo ambany maso na cerne, manala stress ary mampilamina amin'ny tosi-drà. Mametaka faux-cils, mikarakara ny momba ny hoho, manicure sy pédicure. Mametaka faux ongles, manao sary eo amin'ny hoho, mitsabo ny tanana sy ny tongotra vakivaky. Boutique, mivarotra akanjo, kiraro, poketra, ranomanitra, sy firavaka isan-karazany, matériel de coiffure et d'esthétique, produits cosmétiques. École professionnelle multidisciplinaire agréée par l'État, filière coiffure esthétique, fampianarana manaraka ny toetr'andro, fitaovam-pampianarana manara-penitra, mpampianatra, za-draharaha, vokatra azo antoka. Centre de beauté Soavina, Lot 0912 C 62 manodidina ny gara, akaikin'ny chambre de commerce Antsirabe ville. Téléphone 033 12 266 77 034 89 850 99. Ny tarehy sy ny toetra dia samy azo ovaina ho tsara avokoa. Fandraisana mahafampo. Asa voakaly, sara ny mirary.